tokony ho aemitra ny fifidianana izay ho filohan'ny fikambanana zanaka ny fahatanin'ny toliarina ny fizatao izay tokony ho tanterahana ny fahaenin'ny volana aogositra ho avy izao araka nambaran'ny filolefitry ny fikambanana tsikariny fa maro ny tsy voaja ao anatin'ny sata sy ny lalàna mifehny fikambanana maro tokoa izy ny tompona andraikitra izay manentana ny fanemorana izay fifidianana izay araka izao fanazavanzao manoloana ny tsy fanajana ny fifanarahana atao tamin'ny 2012 dia voatenina ndray fepetra ny tenanay raha ny tena izy ny fanarahana voalaza ao anatin'ity fanarahana ty a dia tsy misy asa azo tondrana ny anaran'ny fizafatao raha tsy nitapahany brao ka somiavy ny filoha sy somiavy ny filoha lefitra voasoratra aby zay zany hoe ny fananganana comité électorale ka tsy ny somiavy ny ray amireo de tsy manakely tenako de isan'ny tsy nanao somiavy zany ray zay na izao ataotsika hoe conférence de presse atao zao koa de tsy tokony nananara vizafa atao satria tsy eo lay faharoako kanefa candida izy teo ny natonga ny tenanay vo tena nyfanapaha-kevitra satria ny tena ny candida rehefa ianao candida zany a de tsy afaka tsony teny amin'ny anaran'ny fikambanana voatery a tsy maintsy miteny ny tenako samyreny ilaza hoe miemitra aloha ny fifidianana atao amin'ilay sisy satria miteraka savorovoro io voalohany indrindra tsy voahaja ny satanao avaozina zay milaza fa tsy maintsy fifandimbiasam-pahefana misy ny filoham-perinasa dia tsy maintsy mametra-pialana ary tsy azo fidina intsony fa mifindra any amin'ny faritra hafandray ny azo fidina ny androy ny voalaza ato fa mitondra ny manaraka tsy misy olona mahazo manao kandidatura zany raha tsy avy ao anatin'ny fatra io iany kanefa tsy zay ny zava-misy fa fifidianana kandidatura ho any rehetra izay no lazanay hoe aemitra aloha fidianana fa assemblée générale amin'ny tokony atao a de laniny rehetra aloha ty satafi ary rehefa avy eo a de comity tsy mitanila no apetraka tantana fitovany